Amin'ny fifaliana lehibe indray no handrosoana ato an-tokantranontsika. Tonga amin'ny fampianarana isika izay mitondra ny laharana fahefatra ambin'ny folo indray. Faly mandroso ao an-tokantranontsika indray ny Ambassadeur Nelson amin'izao fotoana izao. Laharana fahefatra ambin'ny folo ny fampianarantsika ary avy hatrany isika dia araka hisaotra indray an'i Dada Maria Ava noho ny amin'ny teny izay rahantsika mihaino satria isika dia hijery indray an'ity ilay hoe nisy atoko fahenina amby enimpolo ity ve? Andininy fahenina ambin'ny folo sy 17 io sy ny 22 hatramin'ny 24 io ve midika fa tokony hitandrina ny didy folo sy lalàna Mosesy nefa firenena? Mazava ho azy ho'a ny valiny fa tsia. Ka izay ny hanaporofoana amintsika hoe inona ny antony fa inona io voalaza ao io fa tsika ary hivavaka ary. Abanantsika eto indray ny tenako ny ambassadeur Union Soisiady ihany no tonga ato an-tokantranontsika indray ny amin'izao fotoana izao. Amin'ny fotoana izao izany ny fampianarana laharana fahefatra ambin'ny folo indray ny fampianarantsika. Araka ny efa nambarako teo dia hoe ny CA toko fahenina amby enimpolo ve ao amin'ny andininy 16 sy faha-17 ary ny CA toko fahenina amby enimpolo andininy faha-22 ka hatramin'ny 24 ve milaza sy manamafy fa tsy maintsy mitandrina didy folo nefa firenena araka izay fampianaran'ny sasany mpampitandrana didy folo maneran-tany mihitsy io an! Inona ireto tontolo mitandrina sabata zareo sabotista ireto izany teneniko ka! Dia ndao vakintsika ara ny soratra masina aloha dia eo tsika no handray ny fanazavana. Isaia toko fahenina amby enimpolo vakintsika amin'ny anaran'i Yehosoa izany an! Dia manasa antsika rehetra izany hamaky an'ny tenin'Andriamanitra indray an! Moa ny teknisiana mampiditra ny ny anona avy hatrany anatin'ny inona moa rehefa voalamina tsara ny sary, ndao ary ampidiro amin'izay ary. Isaia toko fahenina amby enimpolo andininy faha 16 no vakintsika amin'ny anaran'i Yehosoa. Fa ny afo sy ny sambany no entin'i Yavah hifandahatra amin'ny nofo rehetra, ary ho maro no ho voaringany. Eto izany dia hoe misy Andriamanitra hifandahatra amin'ny nofo rehetra, ary maro no ho voaringany. Dia inona ilay voalaza eto hono e? Dia izay manamasina sy manadio ny tenany ao an-tanimboly, ka manaraka ny iray afovoany. Izany hoe ity izany ilay sary mitondra ny fandringanana be ery e! Ho an'ilay manadio ny te-, manamasina sy manadio ny tenany ao an-tanimbolony ka manaraka ny ray afovoany, iza ary izany resahana izany ary taiza izany fotoana izany ary manahoana ny fisehon'izany? Ka mihinana ny henan-kisoa sy ny zava-betaveta ary ny totozy dia hiaraka ho levona avokoa hoy Yavah. Io izany dia mazava be mihitsiny avy hatrany ny teny fa ity le fandringanana be ity izany an, Ka ho levona aty an, dia ireo izay mihinana henan-kisoa sy ny zava-betaveta ary ny totozy, ka manaraka ny ray afovoany, ka manamasina sy manadio ny tenany ao an-tanimboly. Reo izany le ho levona. Mazava be raha vao resaka mihinana henan-kisoa izany resahana sy ny zava-betaveta sy ny totozy an. Israelianina indray ny resahana amin'izany sy ny didy folo. Tsy misy idiran'ny hafa firenena mihitsy izany satria ao anatin'ny didy folo sy lalàna Mosesy ilay hoe aza mihinana henan-kisoa. sy ny zava-betaveta. Ndao ange jerevantsika izay teny izay ao amin'ny, aiza moa misy an'iny, ao amin'ny Levitiosy fahafiry moa izy iny sa Nomery? Ndao jerevantsika e. Raha ny Levitiosy toko faha-11 angambany izy izay. Hoe moa ny amin'ny biby maloto. Ie, ty mihitsy izy ity. Levitiosy onze an, dia manomboka amin'ny andininy fahafiry moa izany? Ndao vakintsika amin'ny andininy fahatelo e! Ndao tonga dia vakintsika amin'ny andininy fahatelo ny Levitiosy onze, fa lava be mihitsy ilay teny eo dia ho tsongotsongointsika araka ny hoe ireto an ilay voalaza hoe zava-betaveta ireto. Levitiosy toko faha-11 an. Humm. Reto hono izany ny zahatra tsy azo hohanina satria tsy mivaky tsy mivaky kitro an! Dia ilay vakintsika avy hatrany ilay zahatra fady amin'ny zanak'Israely. Izy ireto. Andininy fahatelo no vakintsika. Izay biby rehetra mivaky kitro ka misaraka tsara ny kitrony sady mandinika dia izay no fihinanareo. Kanefa amin'ny zanako madinika sy mivaky kitro dia izao kosa no tsy azonareo hohanina. Rameva, satria mandinika ihany izy nefa tsy mamaky kitro. Maloto aminareo izy. ny hiraka, ny rabitro, ary ny kisoa amin'ny andininy fahafito. Ary ny kisoa satria mivaky kitro ihany izy ka misaraka tsara ny kitony, nefa tsy mba mandinika izy dia maloto aminareo. Tena biby tsy mandinika izany ireo dia izay no tsy itiavan'Andriamanitra anazy ho an'ny zanak'Israely. Izay no voalaza eo an. Dia ery amin'ny ambany indray an. Dia ao moa izany misy be biby maloto sy karazany, ireo daholo ilay voalaza be dia be. Ka raha raha ity moa izany resahantsika eto dia tena mety eto izy. Ary ireo no zava-maloto aminareo. Andininy fahefatra amby 24, Levitikosy 11 24. Dia ireo no zava-maloto aminareo. Izay mikasika ny fatiny dia haloto mandra-paharivan'ny andro, ary izay rehetra mitondra ny fatiny dia hanasa ny fitafiany ary haloto mandra-paharivan'ny andro. Izay. Ireo izany hoe biby maloto ka vetaveta ny dikany, zava-betaveta amin'ny tany izay tsy azo hohanin'ny zanak'Israely. Ka io io ilay hoe lalànan'i Moshe. Natokana ho an'ny zanak'Israely ireo. Efa niresahantsika tany aloha be dia be ny fampianarana miteny izay hoe natokana ho an'ny zanak'Israely io. Ilay fampianarana faha 13 teo izao dia niteny an'izay hoe natokana ho an'ny zanak'Israely ny didy folo sy lalànan'i Moshe. Tsy natokana ho an'ny hafa firenena. Ka ity resaka hoe mivaky kitro ity sy ny karazany ity izany an, dia misy ny azo hohanina sy ny tsy azo hohanina. Ka rehefa mihinana ilay tsy azo hohanina ianareo tahaka an'ilay kisoa, dia tsy handeha zava-betaveta no hohaninao an. Dia manao vetaveta amin'Andriamanitra ianao dikan'izany an. Fa vetavetana no tiako tenenina, manao zava-betaveta eo imaso no dikan'izay, eo anatrehany an, dia tena mandringana anao izy. Ka ny voaringana izany raha amin'izao sary izao an, dia ny zanak'Israely. Fa tsy ny hafa firenena mihitsiny. Ndao ary avakintsika amin'izay ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Levitikosy toko faha 26. Hoe rehefa tsy rehefa tsy tazominao ireo teny ireo an, dia ozona mandeha any aminao any. Levitikosy toko faha 26. Eny amin'izay ary izy. Aa. Vakintsika ihany ny andininy fahatelo e. Levitikosy 26 manomboka amin'ny trois. Raha manaraka lalàko sy mitandrina ny didiko ianareo ka mankatò an'izany, dia hanome anareo ranonorana amin'ny fotoany aho sy ny maro samihafa. Io izany ilay fitahiana. Ao amin'ny 11 amin'izay dia hitantsika amin'izay hoe ity ny, aiza moa izy iny? Ao amin'ny fahafiry iny? Ao amin'ny andininy fahefatra ambinifolo azafady. Ity ary ny ozona ho an'izay tsy mankatò ny tenin'i Dada Yavah rehetrarehetra mihitsiny araka izay voalaza. Fa raha tsy mihaino ahy kosa nareo ka tsy mankatò ireo didy ireo aho, ka hamaivoninareo ny didiko, na alina ny fanahinareo ny fitsipiko, ka tsy hankatoavinareo ny didiko rehetra fa hivadianareo kosa ny fanekeko aho, dia andininy fahena 16, Izaho kosa dia hanao izao aminareo aho, hanisy fampitahorana aminareo aho, aretina mahasaozana sy tazo mamay, sy ny maro samihafa, dia hanandrana anareo ny tavako ka ho resy eo anoloan'ny fahavalonareo nareo, a, oay! Tena jereo ange! Tena loza mahatsiravina mihitsy. Vakio ange Levitikosy toko fahenina amby 20 io e! Dia jereo manomboka andininy faha 14 teo ka hatrany amin'ny farany. Jereo ange ity 24 ity. Izao dia izao kosa no hamely anareo ka hampijaly anareo impito indray noho ny fahotanareo. Dia hampiditra sabatra aminareo ho valin'ny vadianareo tamin'ny fanekena. Ary rehefa tafangona eo anatin'ny tanànareo nareo dia hanatitra areti-mandringana aminareo aho. Tena loza. Tena loza hatramin'ny farany io an. Tena zany le izy e. Hoe tena hoe any ho enjehiko amin'ny sabatra mihitsy ny tenin'Andriamanitra teo. Hampiditra sabatra anareo ho valin'ny nivadianareo tamin'ny fanekena. Dia io amin'izay no hitantsika tarika hatramin'ny ICA teo an. Le vao novakintsika teo zany an. Averintsika vakiana amin'izay ny ICA amin'ny toko faha 66 teo an, vakintsika kely izy. Isa toko faha 66 an, andininy faha 16 ka hatramin'ny faha 17 an, io amin'izay ilay teny ary hoe, noho ny amin-dry zareo nivadika ny didin'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany an, dia ny afo sy ny saba no entiny avy amin'ny fandahatra amin'ny nofo rehetra. Ka ilay nofo rehetra tenenina eto dia ilay hafa firenena sy ilay Israeliana efa niditra tao anatin'io didy folo io. Ilay hafa firenena niara-nipetraka tamin-dry zareo tany Israël, satria nisy karazana nofo be dia be tao, nisy vahiny be dia be tao, ireo izany resahana izany. Iny ilay niresahantsika tao amin'ny Isaia toko fahenina amby enina, firy? Isaia toko faha cinquante six. Andininy fahenina sy ny fahafito iny koa, ka hatramin'ny fahavalo angamba tsy tadidiko izy teo, efa novakintsika teo. An? Six dia ny sept izany. Dia eo ilay hoe ny afo sy ny saba no entin'i Yaveh hifandahatra amin'ny nofo rehetra, ilay olona tao Israel izany resahana izany. Izay nofo rehetra tao Israel izany dia ataon'Andriamanitra fay. Ka ho maro ny ho voaringan'i Yavah. Zay zany le voaresaka tamin'iny resaka iny an, resaka olona mihinana henakisoa sy mivetaveta tamin'ny didin'Andriamanitra io aza hohanina ho an'ny zanak'Israely sy izay rehetra efa tao Israel nitandrina ny lalàna Mosesy sy ny didy folo. Reo zany voaringana zany, tsy misy idiran'ny Malagasy na Frantsay na Anglisy na Sinoa na Komorianina na Tanzaniana na Senegaley na Breziliana na tsy haiko intsony e! Tsy misy idiran'izany mihitsy. Ndao ary. Izay manamasina sy manadio ny tenany ao an-tanimboly ka manaraka ny ray afovoany. Iza indray ary ity? Fa io koa dia anakaraika tratra koa io an! Dia andao ange vakintsika fa ao amin'ny bokin'i Ezekiela ange io e! Mbola ny zanak'Israely ihany no resahana amin'io. Ezekiela toko fahasivy an! Andao ange jerevantsika kely ny teny an! Ezekiela toko fahasivy an! Dia noko amin'ny andininy izay ho jerevantsika eto izany. Angamba ny andininy fahafito eo angamba izy iny le hoe hum. Ah tsisy ity, lasa jerevantsika aiza moa izy iny. Tsy tadidy indray le izy fa aleo jerevantsika kely Ezekiela fahafiry angamba izy iny. Fahafiry iny rankizy? Le misy hoe iray afovoany. Toko fahavalo. Ezekiela huit angamba nisy indray tsy diso aho. Ezekiela toko fahavalo an, dia ny andininy faharoa ambin'ny folo no vakintsika izany fa diso ilay teo. Ezekiela huit izy fa tsy neuf. Ezekiela huit an. Ezekiela toko fahavalo an. Vakintsika manomboka amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo. Eto no ahitantsika ny hoe misy Ainga vakintsika manomboka amin'ny andininy fahafiry eto. Ezekiela toko fahavalo andininy fahadimy no manomboka ho vakintsika izany. Ezekiela huit cinq. Manomboka eo jusqu'à hatrany amin'ny tsy haiko izy io na quatorze andro any vao hijanona. Dia hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, topazo kely amin'ny lalana mianavaratra ny masonao. Izany hoe ndana izany mankany mijery any avaratra any. Dia natoko tamin'ny lalana mianavaratra ny masoko ka indro eny avaratry ny vavahadin'ny alitara no nisy ilay sarin-javatra mampahasaropiaro teo amin'ny fidirana. Izany hoe vao miditra ao vavahady dia efa misy zavatra efa mahatezitra be an'Andriamanitra izany. Dia hoy koa izy tamiko, Ry zanak'olona, hitanao va izay ataon'ireo? Dia ny fahavetavetana lehibe izay ataon'ny taranak'Israely aho eto ka mampanalavitra ahy ny fitoerako masina? Zava-doza mihitsy ilay izy. Ny zanak'Israely mihitsy izany mampiditra zava-doza ao amin'ny tanàn'i Israely ary mahatonga an'Andriamanitra tsy te hiditra intsony ao anatin'ny fitoerany masina. Zany ange ity voalaza ity e! Tena zatra mahatezitra tanteraka mihitsy izany dikan'izany ny zavatra ataon'ireto zanak'i Israel ireto. Fa inona izany le izy izany? Satria na i Dada Yavah mihitsy ara tsy te hiditra ao Israel intsony ao anatin'ny toerany masina izany. Mbola hahita fahavetavetana lehibe koa ianao. Ka ity ilay fahavetavetana niresahana tary amin'ny bokin'i Isaia teo hoe, ny hoe manao vetaveta mihitsy ilay olona ao amin'ny Israelianina izany. Reto izy ireto ary. Dia nentiny eo amin'ny kianja, eo amin'ny vavahadin'ny kianja aho, ary hitako fa indro nisy loaka teo amin'ny ampiantany. Dia hoy izy tamiko, andininy fahavalo sy ny fahasivy, Ry zanak'olona, lohay ny ampihitany, dia noloahako ny ampihitany, ka indro nisy varavarana. Dia ary hoy izy, ary hoy izy tamiko, Midira ka jereo ny fahavetavetana lehibe ataon'ireo. Ity ilay fahavetavetana. Dia niditra aho ka nahita fa ireo ny sarin'ny biby mandady sy mikisaka rehetra sy ny biby hafa, dia izay efa vetavetana sy ny sampy rehetra an'ny taranak'Israely. Io ilay voalaza tary amin'ny Levitikosy toko faha firy moa izy iny? Levitikosy onze, ilay novakintsika teo. Io izy io, voasoratra teo amin'ny rindrina manodidina. Andininy faha 11 a Ary nisy olona 70 lahy isan'ny olona taranak'Israely nitsangana teo anoloan'ireo, ary Jazania zanak'i Safana dia nitsangana teo afovoany, samy nitondra ny loviany fandoroana ditin-kazo manitra teny an-tany avy, ary ny setroky ny ditin-kazo manitra dia nidonaka. Oay e! Andininy faharoa ambin'ny folo, Ary hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, efa hitanao va ny ataon'ny loholon'ny taranak'Israely amin'ny maizina, dia sao amin'ny, samy eo amin'ny efitranony misy sary? Fa hoy izy, Yavah tsy mahita anay, efa nafoy anay, efa nafoy ny tany izy. Tena zava-doza mihitsy. Izy no manao ny ratsy hono dia Andriamanitra no teneneny an'izany. Any ny tena atao hoe tena mpanome tsiny an'Andriamanitra tena tsisy lavana azy mihitsy, ratsy saina. Izany atao hoe ny zanak'Israely dia ratsy saina ary mandraka androany dia tsy mba mety mitodika amin'Andriamanitra intsony ireo. Mandraka androany. Tsy mety mitodika amin'i Elohe izy. Elohen'i Israel ilay atao hoe Yah-Yavah no anarany. Tsy mety mitodika izy. Ary tsy mety mitodika amin'i Yahoshuah mihitsy izy. Nefa ny Yahoshuah ilay namonjy anazy, ilay nihantona teo amin'ilay fijaliana mba hamonjy anazy, novonoiny. Mbola jerevantsika mihitsy izay ao an'ny Israelianina izay teny izay hoe, Ahoana moa ny ilazanareo fa mbola tsy tonga io Mpamonjy io, ry Israelianina? Satria zareo miteny an'izany hoe tsy tonga izany io Mpamonjy io. Dia ilay hoe ilay zatra nataony hatramin'izay mbola ataony mandraka androany, tonga izay adiana porofo efa tonga ilay Mpamonjy niandrasan-jareo, ilay neveriny hoe Elia, na hoe Elia, fa izy mihitsy tsy nety nihaino. Ary ilay Elia tonga tao aminazy ary nifantsiny teo amin'ny hazo fijaliana. Tena nampalahelo mihitsy ilay izy. Fa andao tsika aloha hijery ny tenin'Andriamanitra mikasika ny famaria eto hoe, ito izany ilay hoe ray afovoany io, dia jerentsika tsara izy an. Ary nisy, ao amin'ny andininy faha-11, ary nisy olona 70 lahy, isan'ny loholona taranak'i Isiraely nitsangana teo anoloana teo anoloanan'ireo, ary Jazania zanak'i Safana dia nitsangana teo afovoany, samy nitondra ny lovian'ny didy fadore fandoroana ditin-kazo manitra teny an-tanany, ary ny setroky ny ditin-kazo manitra dia nidonaka, dona nankany amin'ny devoly ilay izy. Nanao fanompoan-tsampy, io ilay misy iray afovoany hitantsika tariaka hatramin'ny, iza moa? Bokin'i Isaia toko fahenina amby 60 teo, ny andininy faha 17, hoe io ilay iray afovoany io. Nitsangana teo anoloan'ireo ary Jazania zanak'i Safana nitsangana teo afovoany. Io ilay misy anankiray nitsangana teo afovoany. I Jazania zanak'i Safana izany. Andao heverintsika amin'izay ilay bokin'i Isaia teo an. Hiverenana amin'izay ilay izy an. Isaia toko fahenina amby 60 an, andininy faha, ho hitantsika eo ny tohiny an. Dia miara-mihaino daholo isika rehetra any an-tokantrano eny, dia miara-mandinika hoe, jereo moa ity fitaka nataon'ny mpitondra fivavahana anao, jereo. Dia ireo mpitondra fivavahana mampitandrana sabata sy ny didy folo anao ireo. Tena zavatra tsy izy mihitsy. Zavatra natokana ho an'ny Israeliana dia anao ny didiny tsy maintsy mitandrina an'io noho ny amin'ity tony toko sy andininy itony. Lasa ilay toko sy andininy indray ity izany lasa mampandika lalàna ny hafaran'ilay izy. Lasa nentina nampitandremana ny olombelona ny didy folo noho ny amin'itony teny itony. Nefa ilay tenin'Andriamanitra mahitsy be nomena ny nomen'i Yavah dada malala dada malala nomena ny zanak'Israely hoe ho anareo irery ity an, dia nampidirin'ilay tsy mataho-tody mihitsy. Tena tsy mataho-tody sady tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ny hoe nasiana nitandreman'ny hafa firenena. Tsy mataho-tody mihitsy ny tsy matahotra an'Andriamanitra ny nampanao an'io. Izay manamasina sy manadio ny tenany ao an-tanimboly ka manaraka ny ray afovoany, tsy iza akory izany fa i Jazania zanak'i Safana, dia mihinana ny hena henakisoa sy ny zava-betaveta sy ny totozy. Hitantsika ny vao voalazantsika teo amin'ny Ezekiela toko fahavalo teo, ireo ilay nijirevina teo dia hiaraka ho levona. Ireo izany ilay ho levonina, ireo zanak'Israely nanompo sampy rehetrarehetra ireo, ireo ilay nofo rehetra ho levonina miaraka amin'izay niaraka taminy. Ary nofo ireo fa tsy hoe akory ny hoe biby ireo fa nofo ireo an, nofon'olona. Ireo ilay ho levoniny. Ilay nofo rehetra nanao an'izany no potehina daholo na iza na iza. Ary ny lohalaharana nanao an'izany hadalany an, dia Jazania zanak'i Safana izay mpisorona tamin'izany fotoana izany. Hitantsika mazava be izany fa tena ity resahana ao amin'ny Isa 66 16 ka hatramin'ny 17 ity dia zanak'Israely fa tsy olona hafa firenena izany mihitsy. Voaporofoko taminareo izay. Dia hozy nareo hoe ary ahoana indray ary ilay alika hatramin'ilay aiza moa? Ilay Isaia satria hoe hiaraka ho levona avokoa ilay andininy farany io an. Vakintsika tsara ity hoe Vakintsika tsara ity hoe, Dia hiaraka ho levona avokoa io Yavah. Izany hoe ny nofo rehetra tao Israel izany dia ho levona daholo araka ny soratra masina io an. Dia noho ny amin'io hoe hiaraka ho levona io mihitsiny an, dia aleo hifandahatra amin'ny nofo rehetra hozy izy ka ho voaringako ny maro, eo amin'ny andininy fahenina 16 io. Ary fa ny afitry ny saba no entin'i Yavah hifandahatra amin'ny nofo rehetra, ka ho maro no voaringan'i Yavah. Tena nopotehin'i Yavah tamin'ny hafa firenena mihitsy ilay zanak'Israely an. Tena potika mihitsiny izy. Dia nefa izy niteny hoe, Ho aringako nareo, maro no voaringako. Dia jereo tsara amin'izay koa anie ity, ao amin'ny andininy faha faha 17 dia ny tapany farany io fandringanana io hoe, Dia hiaraka ho levona avokoa i Yavah, ary raha izao sary izao izany dia ho levona ny zanak'i Israely mihitsy e. Miara-manao ny fahavetavetana izy mianakavy, hatrao amin'ny vavahady mihitsy nefa misy an'ilay sary ratsy. Vavahadin'i Jerosalema mihitsy no misy sary ratsy. Andao ange vaky, averintsika vakiana ilay izy e. Dikan'izany ange, ny zanak'i, zanak'i Israely iray manontolo ange no potehiny e. Satria eo amin'ny vavahady mihitsy no misy an'ity fahavetavetana mahatsiravina ity. K'inona izany raha tsy ny tanàna iray manontolo no voa? Ny tanàna iray manontolo ange izany manaonao foana e. Andao ange averintsika vakiana mihitsy ny e. Ao amin'ny andininy fahatelo. Ary nisy tarehin-tanana nahinjiny ka, ay, andraso aloha. Andininy fahatelo, hein. Ary nisy nitarehin-tanana nahinjiny, ka noraisiny tamin'ny voloko aho. Dia nisy fanana nainga ahy ho eny anelanelan'ny tany sy ny lanitra ka nitondra ahy ho any Jerosalema tamin'ny fahitana avy amin'Andriamanitra, ho eo amin'ny vavahadin'ny kianja anatiny, izany hoe nampijerevana an'i Ezekiela mihitsy hoe jereo ny zavatra misy ao Jerosalema, dia jereo manomboka eto amin'ity vavahadin'ny kianja ity mihitsy izay manatrika any avaratra. Dia ilay nisy ny sarin-javatra fampahasaro-piaro dia ilay mampahasaro-piaro. Ary indro teo ny voninahitry ny Israely tahaka ilay fahitana efa hitako teo amin'ny lohasaha. Dia hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, atopazy kely amin'ny lalana mianavaratra ny masonao, Dia natoky tamin'ny lala-mianavaratra ny masoko ka indro eny avaratry ny vavahadin'ny alitara ny olo-misy ilay sarin-javatra fampahasaro-piaro teo amin'ny fidirana. Andriamanitra o! Tena any amin'ilay fidirana ao amin'ilay tempolin'i Jerosalema mihitsy ny ao mihitsy ny tena misy ny fahavetavetana. Ao amin'ilay toerana fidiran'i Dada Yavah mihitsy ny fahavetavetana mahatsiravina ny tao. Tezitra amizay dada Yavah io fa inona mitsy ity ataonareo e! Ka io zany le hoe noho ny amin'ny ataon'ny zanak'Israely dia feno loza mitsy ny tao amin'ny tanin'i Israely hatrany amin'ny varavarana sy ny vavahady miditra ao amin'ny tanàna, normal mandringana Andriamanitra. Tena ho potehiny mitsy ilay tanànan'i Israely any. Dia noho ny amin'io teny io amizay le hoe ho rava Israel ve? Ho rava ve zany Israel? Dia ny valiny an, mamaly amin'izay izy ny andininy faharoa amby 20 amin'ilay Isaia toko faharoa amby 20, 66 iny an, hoe tsy ho ripaka daholo izany anefa nareo na dia handringana aho hoy izay Dada Yavah. Tsy ho ho ripako izany nareo, ka hoe lany taranaka nareo aza ny araka ny eritreritry ny olona, tsy ho ataoko lany taranaka nareo hoy Dada Yavah. Dia tsy midika hoy izy hoe falifaly nareo maheno an'izany ry Israely any, fa efa mahatezitra an'i Dada Yavah ange ny nataonareo. Mandraka androany raha mba misy Israeliana maheno anah ny tena marina fa tsy haiko intsony moa izy ity dia izao no voalaza ao amin'ny andininy faha 22 hoe tsy ho lany akory ny zany taranaka izany na dia handringana aza fa tahaka ny fisian'ny lanitra vaovao sy tany vaovao an izay maharitra eo anatrehako izy dada Yafa dia ohatr'izany koa ny haretan'ny taranakanareo zay ao amin'ny andininy faha 22 amin'izay tsika zany satria misy an'ilay hoe fanapotehana ny taranaky ny Israel Eo aringako mihitsy nareo, aringako ny nofo rehetra rehetra, potika zany ny olona ao Israel ny dikan'izany, na vahiny na tompon-trano satria le vahiny resahako moa zany efa firenena izay vao atriko miaraka amin zareo hoe tsy ho potehin'Andriamanitra tokoa. Ka rehefa ho potehin'Andriamanitra le nofo rehetra ao Israel de niteny izy io hoe na de hisy an'izany fandringanana hoe ho vonoiko ny nofo rehetra rehetra zany an, de zao no teneniny eo amin'ny andininy faha 22, Fa tahaka ny lanitra vaovao sy tany vaovao, izay ataoko no haharitra eo anatrehako, hoy Yavah, dia toy izany koa ny haretan'ny taranakareo sy ny anaranareo. Nanome fanambarana i Dada Yavah hoe, Tahaka ilay lanitra vaovao sy ny tany vaovao izay ho amboariko, dia haharitra amin'izay io tany vaovao sy lanitra vaovao io, dia maharitra mandrakizay eo anatrehako. Dia na dia na handeha handringana sy hamono anareo aza aho, dia mbola misy ataoko sisa tavela ao an! Zay ny dikan'io. Fa tsy tokony hoe ho tandremana hatrany amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao ny didy fo sy lalana Mosesy, tahaka ny ampianarin'ny olona anazy. Non, non, non. Comparaison io. Jereo ange ilay fanodinan'ilay devoly an'ilay sainareo e! Hoe ho tohizana hatrany amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao ny fitandremana didy fo sy lalana Mosesy. Tena. Tena mivadika mihitsy ny saina rehefa tsy tsy manaraka ny tenin'Andriamanitra. Izany no atao hoe hevitra avy any amin'ny devoly. Efa lazain'Andriamanitra fa natokana ho an'ny zanak'Israely ny didy fo sy lalàna Mosesy ary tsy azo anampiana tsy azo nesorina. Inona moa izany no tokony hidiran'ny hafa firenena amin'izany resaka izany? Tsy misy Andriamanitra hibedy anao amin'izany ange mazava ange ny lalàna e! Natokana ho an'ny zanak'Israely io. Afaka miteny ianao hoe tsisy tokony hidiranay io Dada Yavah sy Yehosua satria natokana ho an'ny zanak'Israely. Fa izay ilay Yahoo izay, izay ilay Yahovah izay, sy ny Yavah sy ny iza moa Jehovah sy ny maro samihafa. Nampianatra loza ny olona nampitandremany didy folo daholo ny hafa firenena. Hany ka toy teny toy ny mivady. Ary raha nanao fampitana Andriamanitra hoe, Ny lanitra sy ny tany vaovao izay ho amboariko dia tsy ho tsy ho tsy dia maharitra eo anatrehako an! Izay no maharitra. Dia nanao comparaison amin'izay Dada Yavah hoe, ohatran'izay koa no haharetan'ny taranaka anareo. Comparaison ilay izy. Hoe tsy ho arihako daholo nareo na dia niteny aza hoe ho arihako nareo ho arihako ny nofo rehetra dia hozy nefa izy hoe fa tsy ho aroanihako kosa aloha nareo na izany aza e fa asiako tavela foana aho zay no voalazan'ny soratra masina hoe asiako tavela aho dia nisy tavela tokoa ilay izy a zay no tiana resahana eto hoe fa tahaka ny lanitra vao sy ny tany vaovao zay nataoko zay ho ataoko no haharitra eo anatrehako i Yavah Dia toy izany koa ny haretan'ny taranakao, taranakareo sy ny anaranareo. Comparaison ilay izy. Comparaison amin'ilay faharetana hoe na dia handringana izany za dia tahaka an'ilay lanitra sy ny tany vaovao izay maharitra dia ohatran'izany koa ny haretan'ny taranakareo an. Na dia hamono aza izany an, tsy maintsy misy tavela foana. Maharitra io taranaka io ny dikan'izay. Tsy mety levona io taranak'i Israely io ny dikan'izay. Izay no tian'Andriamanitra ho resahina, ho resahana. Ary raha misy izany izay olona tsy mety ho ho ripaka eto amin'ity tany ity, tsy mety ho lany mihitsy ny taranany an, dia io Israel io nefa nahazo an'izay teny izay. Tsy mety ho lany izany mihitsy io. Nenena fandringanana mandeha ho akao dia tsy mety lany izany io. Ary ny tenin'i Dada Iavary, tsy azonao toherina mihitsy na oviana na oviana. Tahaka ny hoe miakara anao ry Afrika efa nampianarina teto moa izany tamin'ny faminaniana, dia efa niakatra iny Barack Obama, lasa président amerikana, fanambarana teto amin'ity fanjakana masina ity izay. Ary izao koa tsika mbola hahita ny Afrika hiakatra amin'izay mihitsy tsika. Raha hitanareo misongadina ny Afrique du Sud aoriana kely ao dia tadidio ny tenin'ny ambassadeur an'i Swaziadia hoe ity ilay niteneniny. Mbola tsy mihetsika izao ny Afrika ary efa miteny Ziadia hoe tadidio fa hiakatra ambony ny Afrikana ary hiseho sehatra amin'izany ny Afrique du Sud ary ho atahoran'izao tontolo izao izy afa-tsy ny Rosiana irery ihany. Ho hitanareo daholo izay teniko izay. Tadidio tsara ny teniko rehefa tonga ny fotoana fa hiaraka hijery eny ihany nge tsika e. Ianao hoe miakara ry Afrika. Esia toko fahenina amby 60 andininy fahatelo amby 20. Ary isaky ny voaloham-bolana sy isa-tsabata dia ho avy ny nofo rehetra hiankohoka eny anatrehako hoy Yavah. Izay ilay didy fo sy lalàna Mosesy. Natokana ho an'ny zanak'Israely io. Ka ny nofo rehetra izay ao Israel dia hiankohoka eo anatrehan'i Yavah amin'izany fotoana izany. Nofo rehetra ao Israel izany. Lojika be. Tsisy idiran'ny hafa firenena. Izay efa niseho tamin'izany fotoana izany. Satria izany sary izany efa saika efa vita daholo moa izany ny tena marina satria efa voadaroka zareo, efa potika zareo, efa voan'ny sesitany zareo ary efa nisy ambiny kely sisa tao. Ary io ambiny kely sisa io no lasa nisy problème lasa nivadika an'io Palestine amin'izao tsika izao satria rehefa niditra indray ny arabo, ny arabo dia nitafihany ny israeliana dia nivadika arabo palestiniana zareo dia io ady be mahatsiravina tsy mety mijanona mandraka androany io satria nivadika arabo daholo le olona tao tao Israël tamin'izany fotoana izany noho ny an'le métissage tratra le métissage izy dia lasa ohatran'izay Raha maharaka tantara ianao dia mahay an'izany. Izany ange olana be ao Israël sy ny Israël sy ny Palestiniana io e. Mbola ho hazavaiko amintsika izany rehefa tonga ny fotoan'androny an. Tena ho hazavaina tsara amintsika ny hoe izao ny fandehan'ny fiafaran'izao tontolo izao. Ary ny ambassadeur an'i Yahoshuah Ziad no mamaritra ny fiafaran'ity tany ity satria ny teny marina dia avy any amin'izay tsy manota intsony. Satria Andriamanitra mihaino an'ilay tsy mpanota. Fa tsy okony hoe mihaino an'ilay mpanota izy. Non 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 tsy mihaino mpanota izy fa ny tsy mpanota no henoiny ary ampiasainy. Normal be zany. Dia zao hitanareo zao. Efa be dia be moa ny fahamarinana an'izany fa ho henonareo tsikelikely eny foana ilay izy e. Zay. Ka le olona mitandrina voaloham-bolana sy ny sabata dia ny zanak'Israely. Ary ny nofo rehetra hiankohoka eo anatrehany amin'izany fotoana izany dia ny olona ao Israel daholo izany no hanao an'izany fihetsika izany izay tavela sisa teo satria misy tsy maty tao ny dikan'izay. Dia andininy fahefatra amby 20 ary. Ary hivoaka ireny ore izy ireny izany, ka hijery ny fatin'ny olona izay efa niodina tamiko, ka izay ilay efa ni tonga tao ry Nebokadnezara, tonga tao ny Asyriana, tonga tao ny Mediana sy ny Persiana, tonga tao ny Grika, tonga tao ny Romana, tonga tao daholo izany rehetra izany. Ary mbola namely koa ny Alemaina moa rehefa taty aoriana be taty. Io moa tsy resahantsika intsony fa le tany aloha tany no jerevantsika ilay zava-nisy efa tamin'ny andron'ny zanak'Israely tamin'ny fahoriana nahazo anazy. Dia rehefa maty ny olona Tratran'ireo mpamono olona ireo, dia mivoaka ny olona nijery ny fatin'ny olona izay efa niodina tamiko. Iza ilay niodina? Ilay zanak'Israely ange ilay miodina e! Ataovako itsika indray ny tenin'Andriamanitra hoe, iza moa ilay mpiodina? Dia ny soratra masina ihany aloha ataontsika mamaly an'izay ao amin'ny Jeremia. Jeremia toko fahefatra. Aiza moa izy iny? Hoe ny Israely mpiodina. Jerentsika vetivety a. Miverena ianao ry Israely mpiodina. Jeremia toko fahatelo andininy faha 11, 12 a. Mandehana ka torio manatrika ny avaratra ireo izao teny izao hoe, Miverena ianao ry Israely mpiodina, hoy Yavah. Tsy hampanjombona ny ny tavako aminareo aho, fa hamindra fo aho, hoy Yavah. Izay hoe ny mpiodina izany eto an, dia zareo Israeliana. Jeremia toko fahatelo andininy faharoa ambinifolo vakintsika, avoakantsika ery Jeremia trois douze izany an. Jeremia toko fahatelo an. Andininy faha 12, Jeremia trois 12. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra. Iza izany ilay mpiodina? Jeremia trois 12 no vakintsika. Mandehana ka torio manatrika ny avaratra izao teny izao. Miverena ianao ry Israely mpiodina hoy Yavah. Izay ilay mpiodina izany dia tsy iza izany fa Israel ilay mpiodina. Jereo hoe hijery ny fatin'ny olona izay niodina tamiko, ka Israelianina izany niodina izany hozy ny soratra masina, dia tsy azo noforonina olon-kafa izy, ny dikan'izay, manao izay mijery sy manaraka ny teny amin'izao tsy miteny izao. Ka ivelantsika amin'izay ilay izy, atoko feno 66 izany an, dia ny tapany farany indrindra, satria efa hiditra amin'ny farany tsika, ary hivoaka izy ireny, andininy faha 24, ary hivoaka izy ireny ka, Isaia 66 24, Ka hijery ny fatin'ny olona izay efa niodina tamiko, Israelianina ireo. Fa ny kakany tsy ho faty ary ny afony tsy vonoina. Aiza indray izany hoe ny kakany tsy ho faty izany e? Eo tsika hijery Isaia 14, Isaia 14, ato no misy an'izany kakana izany ato. Any amin'ny, any amin'ny farihy, any amin'ny helo izany. Isaia 14 aloha ve jerentsika kely ato aloha izay amizay mba tsy diso ny teny. Isaia 14 firy? Isaia 14 manomboka amin'ny andininy faha valo, faha sivy, faha sivy no vakintsika, manomboka amin'ny andininy faha sivy. Isaia neuf mihoatra aty no vakintsika aloha. Isaia 14 neuf, hoe aiza le misy an'Ekakana sy olitra zany? Taina ny taitra ny fiainan-tsy hita any ambany noho ny aminao, mba hitsena anao amin'ny fiavianao. Le fiainan-tsy hita ao ambany io zany e. Mamoha ny matotoa hitsena anao izy, dia ireny bibilahy rehetra tambonin'ny tany, zany hoe fohazy ny matotoa hitsena anao izay rehetra lasa nankany amin'ity helo, any amin'ny helo moa resahana io. Aingainy hiala amin'ny seza fiandrianany ny mpanjakan'ny firenena rehetra. Zay. Andininy fahafolo. Izy rehetra samy hiteny, zay. Zay nge tena misy io tena ataony mianjeranjera mihitsy ny mpanjakan'ny firenena rehetra, mpanongana firenena zany. Henoy nge ity e. Ho an'le mpanao ratsy zany dia zany ny fiafarana lankalely koa manongana firenena. Zava-doza. Izy rehetra dia samy hiteny aminao hoe, Hay ianao koa mba efa osa tahaka anay. Efa tonga tahaka anay koa ve ianao? Dia noho ity, 11 indray, Efa navarina ho ety amin'ny fiainan-tsy hita ny tabianao mbamin'ny feon'ny valianao. Kankana no ilafihanao ary olitra no mandrakotra anao. Zava-doza! Aiza ity resaka kankana sy olitra resahan'ny ery amin'ny bokin'i Isaia ery ry? Any amin'ny helo no dikan'izany. Ndao indray raha vakintsika izay tenin'Andriamanitra izay aloha. Jery kely an'izay k'aloha tsika. Aa, vakintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Ao amin'ny bokin'ny, aiza moa misy an'iny koa? Ao amin'ny bokin'i Marka toko fahasivy no vakintsika. Marka toko fahasivy andininy fahefa amby efatra amby 46 a, 46, Marka neuf 46. Ampio hoe any amin'ny afo tsy azo vonoina. Any ny kakany tsy maty ary ny afo tsy vonoina. Ka any amin'ny helo ange ny zany teneny izany ry rankizy ze mandre rehetra rehetra e! Ary ny vaky indray an, amin'ny andininy faha 48 ihany, Marka toko faha sivy andininy faha 48, Any ny kakany tsy maty ary ny afo tsy vonoina. Verina mihitsy le teny zany eto an, mba mieritreritra daholo zany tsika rehetra ny dikan'izay fa tena fahatanterahan'ny teny ange ity omena antsika ity hoe, lasa namakany amin'ny helo ange nareo ze tena manao ny tsy mety amin'ity Andriamanitra marina ity e! Zay. Ka io moa zany efa vita ny tena marina fa mety hoe lasa nankany amin'ny helo zany zany ankehitriny an, dia aleo vaketsika eo amin'ny andininy faha 47, any amin'ny helo io resahana io, any amin'ny helo, Marc 9 46 et 47, 47 no vaketsika izao, ary ny maso, ary raha ny masonao no manafintohina anao an, esory hiala izy, Fa tsara ho anao ny hiditra toka-maso any amin'ny fanjakan'Andriamanitra noho ny manana maso roa nefa ariana any amin'ny helo. Dia any amin'ny helo ity ilay misy hoe, any ny kakany tsy maty ary ny afo tsy vonoina. Izany hoe ny zanak'Israely le naripak'i Dada Yavah tamin'izy nomena ny didy folo nefa tsy nitandrina dia nalefan'i Dada Yavah nankany amin'ny helo ireo ary efa nanany aina an'Andriamanitra izy. Izay ilay izy hoe, tamin'ny andron'ny didy folo izany. Ary raha amin'izao andron'i Yehosua izao kosa ianao mbola efa teneno hoe tsy natokana ho anao hafa firenena ange ny didy fo sy lalàna Mose fa natokana ho an'i Israely ihany. Ianao Yehosua, rehefa tsy mety hihaino ny teny Yehosua ianao mba ho lasa tsy manota intsony dia miomàna koa fa rehefa maty ianao dia ho atsipiny any amin'ny helo koa ianao, io mazava be ny teny hoe any ianao matory eo ambony kankana sy eo ambony olitra ary olitra no milafika anao. Any amin'ny afo tsy mety maty ny dikan'izany. Izany hoe ao amin'ilay fasana ianao no mipetraka Ao le olitra sy kakana. Saingy ianao kosa ny ary amin'ny helo ny fananao mijaly fadiranovana mandrakizay. Mifarana ny teny an. Mirary soa antsika eto an. Nahazo soa izany teny izany an. Misy hanapahanao hevitra amin'izay hanatona an'i Yahoshuah. Manapaha hevitra isika ho an'i Yahoshuah amin'izay. Ianao izay mahita sy mandre ahy. Fotoana ny fanavotana ny fanahy izao an. Reny teny ireny le mamatotra mamatotra anareo tsy hiala amin'io zava-doza manjo anareo io, teo io didy folo sy lalana Mose io, nazavaiko amin'ny antsipiriany izy an! Naheno tsara nareo izay, anjaranareo amin'izay no manapa-kevitra, na nareo mbola ho any amin'io afo tsy mety maty ho feno kankana sy olitra io ianao, dia ao amin'ny helo ny dikan'izay an, ho ampijaliana andro aman'alina ny afo tsy mety maty, ary tsy mety ho vonoina, na ianao misafidy ny ho andro mbola hipetraka ao anatin'io didy folo efa lazaina fa tsy natokana ho anao io, satria efa efa lasa mpandika lalàna ianao, ary efa nampianarinao fa ny didy folo sy lalàna Mosesy dia tsy nomena ny hafa firenena, fa ny lalàna nomena ny hafa firenena dia ny lalàna ny Yehosua, efa nampianarina antsika foana izay, fanekena vaovao. Nouvelle alliance ozy ny teny frantsay. Nomena an'io fanekena vaovao io ianao, io arahana. Misy lalàna sy didy ao. Dia zao zao lalàna sy ny didy hoe mialà anao amin'ny didy folo fa tsy natokana ho anao io e. Didin'i Yahoshuah zao zany anie e. Mazava be le teny. Rehefa niteny ny soratra masina hoe tsy natao ho anao dia tsy mitady hevitra ianao hoe ah natao ho antsika io. Zany natao hoe tena zava-doza amin'atambo. Tena manaonao foana miantsy ady amin'io Andriamanitra io ianao. Efa lazainy fa tsy mety ve dia mbola ho ataonao ihany. Miantsy ady ange ianao ny dikan'izany e! Aza manao an'izany intsony. Tsy mety izany fa tena fahadalana mihoa-papana izany. Mifarana ny teny an, dia mirary soa antsika rehetra samy ho teny Osoa ary hivavaka antsika ary ny fahendrena mialohan'izay vavaka ataoko izay an, tena manapa-hevitra andao atao batisa amin'izay. Andao atao batisa amizay. Aza mitady hevitra hamaly tsony fa tsy mety tsony e! Efa nitandrina didy folo daholo ny rehetra rehetra nefa tsy mety io. Toy ny hoe ary raha ho an'ny an'ny Israelianina indray an, efa Yahoshuah ange no anazy e! Toy ny hoe tsy mety mino an'i Yahoshuah e! Ary izay ilay fampianarana ataontsika manaraka hoe ho an'ny Israelianina. Milaza ve nareo fa tsy misy zany Yehosua zany? Fampianarana ho resintsika manaraka se a, ary efa ho tadidinareo tsara fa ho atao eto amin'ity fampianarana eto ity zay hoe, ho an'ny Israelianina hoe, nareo milaza fa tsy misy io Mpamonjy io, fa mety rahoviana no eritreretinareo ny hatongavany? Rahoviana no eritreretinareo hatongavan'izany Mpamonjy izany? Fampianarana ho jerevantsika amin'ny manaraka izay an! Mirary soa antsika raha samy miteny Yehosua, rehefa tonga ny Mpamonjy an, Yahoshuah no anarany an, andao hanatona Azy amin'izay, andao hiaraka Aminy amin'izay, miantso ny hafa firenena rehetra jiady an, na ny Amerikana, Na frantsay, na anglisy, na afrikana iza n'iza, na breziliana ianao, na senegaly ianao, na inde ianao, indien zany dikan'izay, na ianao argentin, na ianao tsy haiko e, na français ianao, na réunionnais ianao, na mauriciana ianao, rehefa olombelo eto ambony tany dia antsoiko daholo, na iza na iza, nareo a, na italiana nareo, na kanadiana ianareo a, miantso izay adiahy. Fotoana hidiranareo aty amin'ny Eoswa zao. Efa akaiky loatra ny fotoana. Efa milalao ao anatin'ny hadalana tanteraka izao tontolo izao. Jerevo ny ady efa mitranga io a. Ho resahantsika mihitsy io ady io. Satria io ady mandeha io dia tenin'i Yehosua daholo no nahatonga an'io. Avy ety amin'i Yehosua daholo no nahatongava an'izao zavatra rehetra izao an, izay ho ambarako aminareo. Hatrany amin'ny fiafaranareo ro ambarako aminareo fa saingy sao dia ianao maty alohan'ny hiafaran'ny resahako dia ho aiza ny hiafaranao? Fa rehefa tsy mety manatona an'i Yehosua aho dia omeko anao lalan-kalehanao an, ho any amin'ny helo ianao na ho any amin'ny afobe. Izay no fiafaran'izay tsy mino an'izao fampianarana izao. Satria tsy misy fampianarana teto ambony tany nahavita nahafaka olona tao amin'ny fahotana. Tsy mi-existe eto mihitsy izany. Tsy misy Andriamanitra nahafaka ny fahotany afa-tsy tokana dia Dada Yavah, Ray sy Yahosoa Zanany. Ary tamin'ny alalan'i Yahosoa no nahavitana ny famonjena. Izao toriana aminareo izao. Ary izay miaraka aminy dia tsy mahay manota intsony ary tsindriana mafy mihitsy izay. Fa izany ny qualité-n'io Andriamanitra io, araka ilay teny eo amin'ny Jaona huit onze hoe, aza manota intsony. Izay ilay Jaona huit onze. Ka ny ato amin'i Yahoshuah irery ihany no manana an'izany fahatanterahan'ny teny izany. Izay tonga ato ihany no tsy manota intsony ary marina izany. Tsy olona iray no miaina amin'izany fa aman'arivony maro izao. Anjaranao izany no manapa-kevitra atao batisa mba ho tafaraka amin'ny rehetrarehetra. Aza mihanahana intsony na misalasala ho amin'izany batisa izany. Soraty amin'izay ny anaranao, efa mena efa mena anareo le io ny whatsapp io an, angamba atao ngeza be amin'izay le whatsapp hitan'ny olona ery an, efa tapitra ny fampianarana dia atao ngeza be amin'izay le izy an, afindra haingana. Dia eo izany nareo no manapa-kevitra rehefa mety an'izao fampianarana izao. Ary rehefa henonareo ny fampianarana sy ny teny dia tongava amin'izay misoratra anarana. Ataovy izay hahatongavanareo ao amin'izao hatsarana izao amin'ny fanaovana batisa. Miantsoa, mandefasa whatsapp, afaka mandefa message nareo no whatsapp io, zatra tsy dia misy charge firy ireny. Tsy misy charge firy izany whatsapp izany fa mampiditra kely crédit fotsiny ao dia afaka mandeha be ny message, afaka miresaka ela be mihitsy isika ho an'izay fan tena mety ho apetraka ao na ny zavatra mampieritreritra anao fa tena eo ny ambassadeur ny Yosua na zavatra ny farany hoe ity ny ny olana ozy ianao dia mamaha tsika. Ny tanjona dia ianao tonga ho any amin'ny lanitry ny lanitra, lasa olom-baovao, ny tena sambatra ange dia izany olona tsy mahay manota zany e! Zany ny olona sambatra ary mahita ny voalohany amin'izany aho dia ity hitanao ity. Ozy ianao tena tsy mahay manota mihitsy ny ve ianao? Raha mahay manota ve aho hiteny anao an'izany e? Fa matoa ny ambassadeur ny OSA ziady amiko teny hoe izahay tsy mahay manota intsony an, ny loharana lohalarana azy voalohany amin'izany izao hitanao maso izao. Fa zany ny tsara indrindra zany hoe tsy mahay manota intsony, fara tampony tsara sy mahafinaritra indrindra ary etsoko anao hoe andao any aminay a, andao hanaraka an'i Yehosua dia ho tonga soa any amin'ny lantilanty ianao. Zay fa dia ndana soraty anarana amin'ny batisa, alefaso hoe za tompoko dia hanao batisa, za tompoko dia hiaraka aminao a, hiaraka amin'i Yehosua miaraka aminao a, zay torianao io a, handeha ho any aminareo any amin'i Yehosua za, any amin'ny lantin'ny lanitra, Any no ny direction tsika azo antoka cent pour cent garantie ny andehananao makany ary afaka amin'ny fahotana garantie zany, zany tsisy mpanana zany tsy mi-existe tsy mi-existe eto ambony tany zany fa mi-existe ato amin'ny Yahosoa sy Etoriny sy Adia. Ato irery ihany izay ny porofo izy irery no Andriamanitra, Yahosoa ilay Andriamanitra, manarahana azy amin'izay. Tapaho ny hevitra nareo, manarahana azy amin'izay. Aza miroroa saina intsony fa tsy mety izany e. Efa betsaka ny fanaporofoana nomena anareo, dia efa hadalana sy mifehy tena hoe miaro tsinjaka rehefa tsy mba hiova amin'izany. Efa tena voalahatra ho any amin'ny helo ve ianao ka dia tsy miraharaha izany teny marina izany an? Na dia ianao efa niaina tao anatin'ny fahotana firy taona izay ve dia tsy tonga saina hoe tsy mety anie izany ilay rafitra ipetrahana e? Tsy izy ange izany ilay Andriamanitra ipetrahanao sy iarahanao io matoa ianao mpanota foana manak'androany e! Nefa dia hainao tsara fa ny mpanota mitsipy mankany amin'ny helo. Dia mbola tsy tonga saina ihany ve ianao? Mba mieritrereta e! Andro ny fieritreretana zao an! Mba tonga saina satria efa miditra ao amin'ny famaranana ny zava-misy tsika eto amin'ity tany ity. Mirary soa antsika rehetra ny Ambassadeur ny Osaseadia ho tonga soa aty amin'ny Eosoa. Nareo rehetra any ampitan-dranomasina mihitsy izany teneniko izany an! Izay efa maheno ny fampianarana sy mandray ny fampianarana ao anatin'ny panier youtube Yahoshua TV. Io io mantsy izany ohatran'ny hoe harona izany mba hametrahana ny fampianarana zareo jerevana. Jereo ny fampiara- fampianarana, araho ny fampianarana. Ary rehefa hitanareo io fampianarana io an, tsarovy fa mitondra olona ho afaka amin'ny fahotana ho tsy mahay manota intsony io. Io fampianarana dia io ilay atao hoe Yahoshua. Io ilay tena mpamonjy nihantona teo amin'ny hazo fijaliana. Asakasakao raha mbola nanaraka anazy ianao na tsia. Fa anao amin'izay no nisafidy hanaraka ianao an, tsara, voavonjy. Tsy hanaraka anao an, miomàna ny fitsipazana ny amin'ny helo, ary raha ohatra ianao ka tsy matahotra an'iny hoa, aza mankany amin'ny dokotera hoa rehefa marary e! Ereto ao e! Vao matoa ianao mbola mitady dokotera matahotra ny ho faty ny dikan'izay, ka ilay matahotra ho faty tsy ity vatana anao ity, tsindriko tsara, fa ilay fanahy ao anatinao izay nomena anao an, nahatonga anao ho nisy an, io ilay matahotra ny ho faty satria ho any amin'ny helo izy dia matahotra izy. Fa ny ato amin'ny Yehosoa ato ah tsisy matahotra maty zany eto an! Fa ny mampalahelo fotsiny hoe mijaly, dia marary mijaly, zay le hoe mampalahelo zay, kanefa moa tsy maintsy misy foana zany, za tsy miteny hoe tsy marary tsony an, zay no teneniko hoe tsy manota intsony no teneniko, ary rehefa tonga ato amin'ny Yehosoa koa ny hoe ato amin'ny Yahosoa koa nge ianao e, hainy anie ny manampy anao fa manatona aloha e! Katsao aloha ny fanjakana ozy ny teniny dia ho ampiana daholo ianao amin'ny zavatra rehetra izay mety aminao. Fa katsao aloha ny fanjakana ary ny tena katsana dia ilay fiainana mandrakizay hoe ho tonga any aminazy ianao. Izay ny faran'ny tenin'i Ziadia dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa dia ho avy fitohizan'ny fampianarana manaraka indray atao antsika ary hivavaka. Dada malala Yayava ô! Misaotra betsaka ny amin'ny fampianarana sy ny fanazavana ny teny. Matoky aho fa ho azon'ny olona tsara ny fampianarana. Ary tena nanampy ahy mihitsy ianao tamin'ny fahazahoan'ny olona an'izany teny mahitsy sy mazava tena madio be tsisy miolakolaka izany. Tena madio ny teny ary mazava ny teny. Dada Yahweh ô, vonjeo ny hafa firenena, fa izay no nanirahanao ahy. Hamonjy an'ny hafa firenena ary mandra-pahafeno ny isan'ny jentilisa. Dada malala Yahweh ô, ho voninahitry ny anaranao masina, vonjeo ny olona. Tena kasiho ny fon'ny olona sy ny sainy mba hibebaka ka ho sitrana izy. Hanatona an'izao fampianarana marina izao. Ataovy fantany daholo ny dikanteny rehetra izay omena azy ao. Ataovy azony tsara takany. Mba hanampy mihitsy ny ianao hatrany amin'ny fandikana teny, any amin'ny fampandrenesana an'io fampianarana io amin'ny lohan'ny olona sy ny sainy ary ny fahalalany sy ny fitadidiany. Tsy ataonao misy ho tafapetraka intsony anie izay maheno an'izao fampianarana izao. Fa tena ataonao tena hitaintaina te ho vonjena, mitaintaina sao faty, maty, mitaintaina sao very any amin'ny helo, ataovy tena iriny haingana ny ho vonjena Dada Yavah o. Ataovy iriny haingana ny handeha hiaraka aminao Yahoshuah. Zany angatahan ze ady ahy. Ataovy faingana ny famonjena. Ataovy haingana ny fibebahana manerana an'izao tontolo izao. Ataovy haingana ny hazakazaka manatona anao. Ataovy henon'ny olona ny fampianarana. Ataovy miparitaka manerana an'izao tontolo izao ny teny. Ataovy henon'izao tontolo izao ny fanambarana. Dada Yavah Joshua, ho anao ny voninahitra mandrakizay. Matoky aho fa mamaly vavaka ianao ary tena mbola hamaly vavaka ianao. Ary ataovy tsapan'ny olona izay mandre fa tena fitiavana ity fampianarana ity. Tena fitiavana ny te hamonjy ary hanasongadina an'ilay tena Yahoshua izay nirahanao hamonjy an'izao tontolo izao. Dada ô, Dada malala Yayavah, anehoy ny voninahitrao ny teny. Alefaso ny Fanahinao Masina hamonjy ny olona rehetra rehetra. Hampiverina sy hampitodika azy ho any aminao Dada malala Yavah. Amin'ny anaranao Yahoshua no izany vavaka rehetra izany. Haleloia Amen Dia mirary soa antsika eto samy mitaina ho soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray a! Veloma tompoko.